Atolotry ny Radio Plus ho anareo. Ankaramainty. Tantara indray miseho nosoratan'i Ihaja Randriamanalimanana. Novelomin'i Antsa Andriamahefa, Prisca Rakotoarimanana, Ihaja Randria niaraka tamin'i Romy Arimanana. Nandray feo. Sitraka Lovarilala. Nanatontosa. Haja Randria. Fa iza indray ary izany manakotaba tsisy hatoriana amin'ny alina izany? Rondro a! Rondro! Hum? Io mba raiso aloha io telephone io azafady fa ianao eo akaiky eo e! Shh! Lanja kosa e! Fa mba ao anaty torimaso izao ihany koa ve rangahy dia. Ka mba ndry nge ny eo akaikiny eo e! Mba raiso moa azafady e! Eny ary e! Allo? Eny tompoko ô! Tsy maninona ka! Andraso ary fa omeko azy ianao e! Fa iza akia izany? E io raiso ka! Ny any am-piasana anao io fa tsy fantatro! Mitady maika anao hono! Hay! Allo! Ka efa tsy maintsy taitra ihany moa izany ko! Fa misy inona dokotera? Izany ve? Hafahafa indray izany an! Fa tsy mbola nasianareo prophénol akory ny sérum nampidirina taminy? Tsy maintsy mila anesthésiste ange izany dokotera raha hanao opération amin'izao alina be izao e! Tsy fantatro hoe mety ho tratra antso ve nefa izy amin'izao. Hum. Andraso ary fa ho avy aho e. Aa. Aza alaina fa hitondra fiara amin'izay vetivety. Andao ary e. Tsy ela ka. Efa fantatro mihitsy fa tsy maintsy asa indray izao izany matoa samy manakorontana sy manapaka torimaso ohatran'izao. Ka zay ki le asako a! Zay no maha dokotera ahy, sady efa nanaovako fanekena ange zany fa hamonjy ze olona marary rehetra na rahoviana na rahoviana e! Dia tsy maintsy ho any am-piasana indray izany ianao amin'izao amin'ny 11 ora sasany alina izao? Misy olona tsy maintsy atao opération farak'izay maika hono ao e! Efa nampidirin-dry zareo amin'ny bloc eo fa miandry an'ahy sisa. Dia tsy mba misy dokotera afaka hanao an'izany kosa ve lisy ao a? Maninona raha asaina ataon'ilay dokotera niantso an'lah teo? Rondro a! Dokotera tsy afaka handidy sy hanao an'izany opération izany ny garde miasa ao e! Dia mety hoe mandra-piarain'ny andro indray izany ianao any foana? Mbola tsy fantatra akia izany Malala a! Miankina amin'izay fandidiana atao azy ao ihany akia. Ka ndraso ary aloha aho hitsangana hanomana ny akanjo hoentin'lah e! Sady aleo hamana ny dite kely ho anao ihany aho. Hidiran'ny rivotra tampoka any am-piasana any mantsy ianao. Aa! Aza misahirana amin'izany ndry e! Tsy maninona fa aleo aho tonga dia hisolo akanjo vetivety fotsiny. Tohizo ny torimaso fa tonga aho dia handeha e! Eny ary e! Tonga dia ho eto ihany koa ny lakile anankiray dia amin'izay tsy sahirana ianao raha tafody aloha ihany. Izay mihitsy ka! Aleo handeha fa tafandria-mandry ny vadiko. Ndao ary e! Mazotoa elah! Tena marina tsy mbola te hatory mihitsy izany masoko izany. Mila hikipy mihitsy. Ah, tsy afaka hipetrapetrahana amin'izao koa moa ity asa tiako. Efa izay ny fanekena natao e. Soa aloha fa malalaka tsara ny lalana e. Raha ohatr'izao foana mantsy ity lalana ity rehefa amin'ny atoandro a. Za koa ity toa maha nonofy. Vao mipaika izao ny amin'ny dimy ora maraina dia efa feno fiara mitandahatra indray eto ko. Ary aleo somary handeha mafimafy fa sao dia ho tara amin'ity opération ity e. Tena tsy maintsy haka kafe kely aloha rehefa eo fa tena mitady handavo ahy izany torimaso izany. Mba tena tia ny asany mihitsy iny vadiko iny an! Raha dokotera hafa angamba no nasaina miakatra mankany am-piasana amin'ny andro alina be ohatran'izao dia efa tsy haiko intsony izay nataony. Lanja aloha tena hafa mihitsy e! Tsy mbola nahita professeur ohatran'azy mihitsy aho amin'ireo mpiara-miasa aminy rehetra ao amin'ny hopitaly ireo. Ny azy antsoina andro dia tonga, antsoina alina dia tonga. Sady tsy mba miferitr'aina akory nge izy amin'izany e! Mahavita ihany izy ka! Izany hoe toetra tsara ananany aloha izany e! Ary isan'ny hiderako azy fatratra mihitsy. Mety efa tonga any izy izay. Ohatran'ny mampalahelo kely anah indray ilay vadiko ka! Nefa atao ahoana moa e! Izay ny safidiny. Ary za zany nge mbola tsy mahita tory ihany hatramin'izao e! Tsy efa ho adiny iray aho izay nidiridiry teto foana? Ka torimaso tapaka ve tsy ho era indray vao hiverina e! Aleo angamba mamakimaky boky kely aho aloha ka! Omeo compresse coton azafady dokotera. Inty ary professeur. Eto hoe azafady e. Misaotra. Tena sarotra ity fandidiana ity a. Tsy nampoiziko hanao hémorragie be ohatr'izao ihany koa. Marina raha ho tanana eny ity olona ity raha izao tsy mijanona izao mihitsy ny ra. Tena lasa lalina loatra koa moa ilay ratra nahazo azoko. Raha tsy nikoropaka ary dokotera mety tsy tratrako intsony izy ity. Tokony mba hitandrina koa ange amin'ny fitondrana fiara e. Zao tra-doza noho ny tsy fitandremana kely fotsiny. Ary andraso hoe. Hay avy ato mihitsy no tena ivoahan'ny ra. Soa fa hitako iny. Omeo fil anjairako azy amin'izay aho dokotera azafady a. Ity ary professeur. Misaotra. Zay ka. Ary aleo akatona amin'izay ny fery avy aty ivelany. Ny passement sisa no atao tsara dia mino aho fa tsy haninona intsony io. Zay. Ho ento mankatsy amin'ny réanimation amin'izay ity olona ity dokotera a. Tonga dia ampidiro ireto fanafody soratako ireto. Eny ary dokotera. Andeha amin'izay aloha fa raha sanatrika misy ilainao ahy tampoka dia miantsoa avy hatrany e. Tsy maty mihitsy ny telefaoniko. Voaray tompoko. Ary aleo hamonjy fodiana amin'izay fa efa miroa maraina sahady ny andro. Tena mahatsiaro vizana mihitsy aho izany. Tena tsy mahatsiaro havizanana mihitsy ilay vadiko ka. Aiza ve rangahy ka tsy miditra ny trano raha tsy amin'ny telo maraina. Vao amin'ny fito indray nefa dia efa lasa mamonjy ny asany ihany izy. Tena tsy maintsy ho resahako angamba izy rehefa tonga eo ratoandro ka. Aleo mba maka congé kely mihitsy aloha fa harary eo iny farany raha izao no mitohy. Sady mety mba efa hilamindamina angamba izy izay rehefa mety miditra indray ilay professeur namany. Na dia herinandro fotsiny ara ve hialana mivady sasatra kely any amin'ny faritra any dia tsy ho ampy e! Ndeha hiantsena aho fa tsy atoandro eto ihany ny andro. Rondro a! Rondro! Lanja! Fa misy inona? Ino ity mampikoropaka be an'lah ohatran'izao? Faly be aho ry vadiko a! Mbola tsisy ohatr'izany mihitsy hatramin'izay niainako. Ah, ndray! Fa, fa misy inona ry Lanja? Tsy fantatro akory hoe inona no mahafaly anao izao fa fihininao mafy be fotsiny eto aho no henoko. Faly be aho ry Rondro a! Faly e! Tena faly! Ka mba zarao amiko ara fa aza avelanao haminany elabe eto fotsiny aho e! Ka zao ary e! Mipetraha aloha ianao dia henoy tsara an! Eny hoa! Fa aza mampitaintaina be ka! Tantarao! Ty e! Ty ny taratasy manambara Rondro fa hivoaka sy hahazo diploma faratampony amin'ny maha professeur anah. Ty no milaza fa tapitra hatreo ny fampiharana nataoko e! Afaka miditra amin'ny dingana efa niriko hatramin'izay aho. Misaotra an'Andriamanitra. Arahabaina lesy ny vadiko a! Nivaly ihany ny ezaka sy ny vavaka nataon'lah. Nataontsika moa izany e! Misaotra akia Rondro malalako a! Raha tsy teo koa nge ianao tsy tafita amin'izao tanjona tiako kendrena izao aho e! Andray izany hafaliako! Dia mba afaka maka aina kely amin'izay izany aloha ialahy e! Mba manao fialan-tsasatra kely e! Sa. Afaka manao an'izany foana tsika Rondro rehefa ilaina izany a! Fa ty izao no mety ho olana keliko. Hoe ahoana? Ka mialohan'ny fivoahako dia tsy maintsy mamita iraka any ambanivohitra aho e! Ilaina amin'ny fanampiana ny fampiharana nataoko mantsy hono izany. Izany ve? Dia tsy maintsy manao an'izany izany? Ie, fa izany hoe tsy ela ange e! Eo amin'ny roa herinandro eo fotsiny. Izany ve dia ho fotsiny ry Lanja a! Ahoana ny hiainako tsy eo akaikinao mandritra an'izany tapa-bolana izany? Moramora mantsy izany aminao ô! Ka tsy maintsy hiainana re izany rehefa izay no te midina avy any amin'ny lehibe e! Aa! Tsy vitako izany ka! Angaha dia tsy maintsy manao an'izany e! Rondro a! Ekena ny hoaviko rehetra sy ny nofinofiko nge izany e! Mba tiako raha vitako sy tanterahako hatramin'ny farany. Eny e! Fantatro tsara ny fanirianao sy ny finiavanao fa rahoviana ary anefa izany? Andraso. Ato le taratasy milaza ny fanendrena any. Radio Plus. Tsara kosa izany ko! Tratran-dRalanja ihany izany ny tanjona nirian'i Lery efa hatramin'izay. Hafaliana ange hoa izany ry Luc e! Za ara taitra mafy mihitsy nahita anazy niditra avy any nitondra an'ilay taratasy. Dia arahabaina izany ry fa vadina professeur-ko. Sady tsy professeur fotsiny fa sady spécialiste koa. Zany an! Hay moa! Fa zao nge ry Luc no tena olako e! Anadahako elah dia tsy anafenako an! Hum, fa misy inona ka? Tsy izany hoa fa misy an'izany faty natoriny tsy maintsy andehanana izany hono amin'ny herinandro. Voatendry tsy maintsy manao an'io izy fa ilaina ny fanampiana amin'ny asa rehetra efa nataony hono izany. Hum, dia maninona ka? Ka tsy maintsy mandeha amin'izany izy dia hijanona rery eto ako! Tapa-bolana angarangidiny nge izany ry Luc e! Ataoko ho lasa adala koa ty ndry ka ho tezitra. Ndry! Fa inona no mampalasa adala anah amin'izany? Vadiko ange iny e! Ie ka raha vadin-dry ka! Dia tsy mahazo mihetsika eo akaikin-dry mihitsy izany na dia iraka ampanaovin'ny fanjakana azy ary e! Sady tapa-bolana ve ry bavy a! Ka zay ange ry Luc tsy mbola nisaraka fotoana ela ohatr'izany mihitsy hatramin'izay herintaona nivadiana izay e! Sady tsy tiako hiala eto akaikiko izany mihitsy izy ka! Zay le mahavoa anareo ka! Asa ange ny ataony any fa tsy zavatra hafa e! Ary zavatra mahasoa fa tsy hoe fandehanana mitsangatsangana akory! Fantatro ange izany e! Fa na izany aza tiako raha mba miaraka foana izay! Dia izany no nantsoiko an'lah hoe. Inona indray? Hoe handresy lahatra an'i Lanja indray ve? Azafady kosa aloha ranabavy fa tsy te hiditra amin'izany intsony aho a! Le tamin'ny farany iny ary tsoriko amin-dry fa tena lasa ohatry ny nifampihafahafa izany mihitsy aho tamin'ny valy. Ka iny kosa ange zavatra hafa mihitsy e! Ty mba fiangaviana nataoko amin'lah. Ny tena marina tsy tiako izy handeha irery any. Ee, dia ny anadahin-dry indray no ataon-dry sorona hiangavy azy amin'ny hasarotam-piaron-dry? Eo moa lesy e! Mba hafahafa kokoa nge raha elah no miteny aminy e! Nareo mba samy lehilahy dia mahay mifampiresaka tsara. Zany moa ry Luc a! Aleo fa hita eo indray izany e! Izay mihitsy ange ilay tsy hafozako an'ity anadahako ity e! Fa za kosa tsy mampanantena ry Rondro hoe hanaiky izy a! Hum. Manaiky foana izy rehefa elah no miresaka aminy e! Tsy mety izany ry Rondro a! Ahoana ny tranontsika? Dia ahoana koa momba anao any an-tany lavitra any? 200 kilometatra miala an'Antananarivo nge izany toerana izany e! Dia maninona ka? Mihidy ny trano rehefa tsy eo tsika ko! Raha izany tany lavitra izany indray, rehefa eo akaiky eo ianao dia ampy an'ahy izay e! Sady mba misy mikarakara anao foana ange amin'izay e! Mahavita ny tenako aho rondry rehefa any a! Ny fiomananao amin'io kibonao io izao no tokony himasoana tsara. Sady sao dia tsy mety amin'ny zaza ao kibonao ange izany e! Ny any ny lalana lavitra, na ny trano sy ny asa atao any ary mbola tsy fantatra daholo. Izay kibo vao roa volana koa ve dia haninona e! Sady mba manararaotra maka rivotra kely koa nge za ry Lanja e! Dia aiza ny tany alehako raha maninomaninona any an-tany lavitra any ianao ka? Tsy dia zarizary nge hoa ny sakafo na ny fiainana any e! Na hopitaly ary any tsy misy akory fa ireny dispensaire ireny hono no mba misy any e! Tsy mampaninona re izany e! Sady raha sanatria ka misy an'izany dia afaka miantso an'i Luc ange tsika haka antsika any e! Efa niresahako izy. Hay! Hay dia efa nitady fanampiana tany amin'i Luc sahady Rarondro malalako. Hitako moa lery iny tsara resaka tamiko ery omaliko. Ka enao nge indraindray. Tsy maninona re a! Raha zay no tianao dia tsy maninona fa afaka miaraka amiko nareo. An? Nareo? Eny hoa! Tsy tiako hijanona irery ianao mantsy rehefa mandeha miasa. Aleo tonga dia miaraka amintsika Luc. Zany ve? Mety kosa zany ko! Misaotra akia vadiko a! Sady mba afaka manampy an'lah koa nge izy raha ohatra ka sanatria misy olana tsika any e! Ka lazao izy ary e! Tokony miomana mialoha mantsy izy fa tsy hitondra fiara tsika fa handeha taksiborosy a! Aleo mihitsy fa zao izy tonga dia atsoko. Fa aleo aloha za hiverina any am-piasana fa tokony mbola misy taratasy ho entina izay any fa adinoko. Aleo aloha entina daholo itony pile rehetra itony fa tsy fantatra izay mbola miandry any amin'izany tanàna tsy misy jiro izany. Ireto lampe de poche ireto koa angamba ataoko ato daholo ihany, soa mba misy ilaina azy ihany. Ny olana kely fotsiny izao dia ilay tanàna lazain'ny médecin chef fa hoe tsy be mponina loatra no sady mitokatokana. Ny olona any ary moa no mbola tena miraiki-po be amin'ireny dada Rabe ireny amin'ny resaka fitsaboana ko. Izany hoe normal raha ohatra ka sarotra ho an-dry zareo ny fanasitranana ny aretina iray satria tsy dia tonga ny fanafody any raha ny fahazahoako azy. Ka inona moa izany fa tsy maintsy hanao izay fara heriko koa mba hanentana ny olona hamonjy ny toeram-pitsaboana e! Anisan'ny mission ampanaovina ahy ihany koa moa izany. Ary aleo hidina amin'izay fa miandry ela ery ambany ery izay izy da. Ary tena lavitra marina izy izany ry Valy a! Tsy efa ho adiny dimy izay tsika natotototon'ny fiara tety foana? Ka atao ahoana fa zay le mankaty ambanivohitra e! Itony no mba fitaterana aty. Sady ny lalana ange ry Luc ratsy be e! Tsy maintsy mandeha mora foana ilay chauffeur. Ko raha tsy izany ve ho vovoka be ohatr'izao foana e! Amin'izay tsy mahita ankoatry ny kininina ianao na mitodika ankavanana na mitodika ankavia. Zao mihitsy le tsy levon'ny vavoniko amin'ity Luc ty ka! Tsy maintsy misy kihana mivoaka foana ny vavan'lery isaky ze miteny. Nefa eka tsisy nanery azy handeha aty fa sitrapon'izy dahy madiodio e! Ka ireto kely aloha Luc a! Efa tsy dia ela intsony koa tsika dia ho tonga. Efa nahita soratra milaza ny anaran'ilay tanàna mantsy aho teo. Fa inona marina moa izany ry Lanja ilay tanàna teo? Ohatry ny hafahafa izay koa mantsy ilay izy dia tsy mety tsaroako foana. Ankaramainty re a! Efa impiry naveriko taminao koa ary izany? Inona tsara ry bavy? Ankaramainty lesy e! Aleo re fa tadidiko amin'izay izany a! Izany ve sy tanàna feno angatra na rony lefin-tangorona mpamosavy rony? Mba moramora ry Luc a! Eny olo eo akaikin'lah io nge zany tenenin'lah zany e! Sady tsy azo atao ange lty manandroandro tanànan'olona ohatr'izany e! Sady raha tena misy ange zany ka mety hahita angano aty mihitsy tsika e! Kita fa marina izany ko! Ny anarany ary hoe Akaramainty. Vao maheno an'izany ary ndry tonga dia miorina hatramin'ny atidoha. Ohatran'ny mampatahotra e! Aa! Marina elah ka! Jere raha tsy mitodika aty amintsika mihitsy itsy ramatoa be itsy aloha itsy. Oay le aza toa tonga de dinihany be marina zany fa inona koa mahazo an'io vehivavy antitra be io e! Nefa izy ary nge ary aloha be ary e! Tsy possible hoe ho henony akory izay noteneniko teo. Jere raha miala aty amiko mihitsy ny masony. Sady midiridiry be tsy mety mikipy mihitsy. Ary mba ratsy tarehy koa nge izy izany e! Sady lava volo be no be voamaso be. Hum! Ohatry ny olona hafahafa koa izy izany ka! Dia ity mihitsy ve ry Lanja ilay trano nomanina hivantanantsika? Sao dia mba diso ary ilay filoham-pokontany teo fa tsy ity trano ity izany e? Ka ity mihitsy ary no voasoratra ato anatin'ity taratasy ity ko! Efa voalaza tany am-piasana nialohan'ny nialako tany ange io e! Tena ohatran'ny tsisy fika ity ry Valy a! Ahoana ny fomba hatoriana ato amin'izao tafo miendaka daholo izao? Ny ato anatiny amin'izany efa lo daholo ny hazo ohatran'ny maimbomaimbo dona be izany. Tena mety hankarary marina izany fofona izany e! Ny ahy izao no tena tsy matiko lolo dia ity varavarana miendaka fotsiny ity. Ny ilany ara moa izany efa tsy eo intsony mihitsy ko! Andraso aloha fa aza malaky mikoropaka ohatr'izany nareo e! Mety hoe mila fanamboarana kely fotsiny ireo dia izay. Sady manao réparation kely tsika izany no manao ny asa nampanaovina anah aty ko. Ahoana kosa moa ry Lanja nanamboarana an'ireo raha tsy hoe nisolo tanteraka mihitsy ilay hazo a? Ny tafo koa moa izany tsy maintsy hoe soloina hafa nampiana an'ireo tsy ampy ireo. Tena tsy alao ve tsika rangaha mitady trano hafa? Tsy afaka hiainana mandritry ny tapa-bolana izany nge ato e! Sao dia mba hahita aretina ato indray ary? Humm eny e! Mety ho marina ihany aloha izany e! Fa ho hitantsika eo rahampitso. Ny androany aloha dia aleo somary diovina fotsiny itsy efitra kely itsy dia eo tsika ny hatory. Asiana an'ireto tapatapaka latabatra ireto fotsiny ny varavarana dia velarina ny lay dia ato tsika e! Dray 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 dray. Azafady kosa aloha ry Valy fa tena tsy afaky ny hatory ato izany ilay bandy a! Atao ahoana ny hiaina amin'ny hatsiaka sy ny moka ary ny vovoka sy ny parasy ato? Na ny vadinareo ary ve tsy ho sempotra amin'izany? Asakasakareo aloha raha ho vonoinareo ato izy fa raha za aleo aho andeha hijery izay mahasoa anah any. Ka tsy afaka manoro tsika ry Luc a! Tadidio tsara fa vahiny nge tsika ny eto e! Tsy misy olona fantatritsika eto na dia iray aza. Mbola vao hitety an'ireo trano vitsivitsy ireo aloha izany angaviana mba hampiantrano antsika e! Ny andro nefa efa mandroso ho alina ihany. Tsy efa menina sasany hariva izao? Ka zay indrindra ange ny ilazako hoe mandraisa fanapahan-kevitra fa aleto ihany ny andro e! Mora anadiovana an'itsy efitra kely itsy aloha. Ka diovy miadana ao ry bavy a! Za andeha handondona varavaran'olona tsy fantatra any. Raha nampoiziko ohatr'izao nangah tsy nitonatonana taty aho kle. Hum! Fa tsy niterena sy nivozonana ange nareo nankaty e! Za ary efa niteny mihitsy hoe tsy zakanareo ny zavatra mety ho hitanareo aty. Fa nareo moa mbola tsy nety fa misisika ihany. Aleo mba tsy hifanome tsiny kely mihitsy tsika ry Luc a! Aa! Aza lozanareo miady hevitra sy mifamaly eo a! Zao no atao, zay sy Lanja a, anadio an'itsy hevitra itsy. Elah kosa ry Luc mandeha mitady olona izay mety hampiantrano antsika any a! Raha misy moa any dia mifindra tsika, raha sanatria ka tsy misy dia efa eto izany ko! Hay, ka amboary miadana eo ary e! Lasa. Mba mandreraka koa ny sain'ilay anadahinao ka! Shh! Enao koa ve dia ho gaga amin'ny toetran'i Luc e! Ataovy ohatran'ny tsisy fotsiny. Ary andao hiditra fa mangatsiaka be aho. Radio Plus. Zay! Rehefa mipetraka tsara fotsiny ange ity ilay ity dia tsy maninona e! Ny moka angaha tafiditra ato amin'izao mihitsy? Ary aleo tonga dia hidiako ity varavarana ity e! Ho fenoiko an'ireto hazohazo ireto mantsy eto. Dia, dia ahoana izany Luc? Avela any ivelany ihany ve? Ka izy no te hijanona any ko. Na mety hoe nahita olona tsara sitrapo angamba izy matoa tsy niverina ko. Lanja a! Sao dia mba tokony andrasana ihany aloha izy e! Ho sahirana eo indray ange mantsy hamerina an'ireo raha miverina eo izy e! Ka efa ho adiny roa ve ry Rondro izy tsy niverina dia mbola hiandry vasoka eto foana? Efa nifanaraka ange tsika fa raha mahita izy dia miverina miantso antsika e! Matoa taraiky ihany dia notazominy ho azy irery ihany izany izay soa hitany tany. Ajanony amin'izao fotsiny re e! Raha toa ka mandondona eo izy dia tsy maninona fa izaho no hitsangana hamohana azy. Hay! Raha izay moa no tianao ko! Fa asaivo asiana an'ireto an! Sao mantsy ka hisy alika na biby hafa ho tafiditra ato ka hanahirana. Za tonga dia hisitrika ato anaty lamba ato fa tena valaka be aho zany. Fa ahoana ary izany e? Ohatran'ny toa tsy misy olona mivoaboaka mba tazatazako mihitsy aty ivelany aty fa toa mihidy daholo ny trano rehetra izay lalovako. Matory aloha koa angamba fa labozia no ampiasaina ko. Nefa andraso hoe vao amin'ny valo ora alina ange izao e. Izay tokoa angamba ny aty ambanivohitra a. Ary misy trano mbola misokatra ery lavidavitra ery izany. Aleo eny aho fa sao mba ao ny vahaolana farany. Oadray! Iny fa nikatona ilay trano. Aleo hazakazaka kely aho fa vao tony nisy olona niditra tao. Ody e! Ody ô! Ndry! Fa toa tsy misy mamaly e! Azafady e! Sao dia mba afaka miresaka amin'izay olona ato azafady ô! Tena tsy misy mamaly mihitsy. Ary sao dia avy ary ambadika ary kosa ary mba misy varavarankely mbola misokatra. Andraso e! Aa! Tena efa mihidy daholo ny aty. Eish! Tena miavona koa izany ny olona eto raha izany ka. Aleo rangaha dondomiko farak'izay mafy e! Tsy ambiny ho aiza io rehefa kotabaisiko eto. Azafady e! Sao dia mba afaka mampiantrano anay re nareo tompoko ô? Mba vahiny tratr'alina re e! Tena tsy misy mamaly ahy e! Ndry! Ary tonga dia maty tampoka teo ilay jiro tao an-trano. Eh eh! Ka tena tsy misy iraharahian'izay olona ato anà akory nge izany e! Tsy te hiteny fotsiny izy fa efa midika fandroahana ny fitsofany an'ilay labozia nirehitra teo. Aleo rangahy miverina. Za fotsiny ity toa reraka taty. Fa nankaiza ary Luc e? Efa ela ihany izay niandrasako azy teto izay fa toa tsy miverina mihitsy. Sa ve mety tena nahita trano hatoriana ny marina izy e? Dia tsy mba mahalala miantso ny anabaviny akory raha mahita an'izany any. Tena tia tena tsy. Shh! Aleo rangahy hidiako any ity varavarana ity dia apetrako eto ireto hazo rehetra ireto a! Aleo matory fa raha ny fitiavan-tenan'i Luc ve ny andrasana eto tsy haraina ny andro. Izay. Ary aleo aho hisitrika eto akaikin'i Lanja eto amin'izay dia ho tsofiko any ity jiro ity. Tena mangina ny alina aty izany an! Tsy misy feo heno ankoatry ny angelikary sy ny rivotra mitsoka be. Ary aleo hidina ity blouson ity fa ohatran'ny lasa mangatsiaka tampoka teo koa za zany. Oay! Inona koa iny? Ohatry ny nisy aloka niserana izany teto ambony lohako. Fa inona iny e? Hum. Za koa ity no lasa saina be fa mety ho ity satroko ity ngamba no nanelingelina ny masoko teo. Fa za zany ange ohatry ny tsy mety tonga any amin'ilay trano misy anay mihitsy teo e. Fa aiza ary izy teo? Ohatry ny efa ela ihany izay nandehanako izay fa tsy mety mahita an'ilay sampanana mitsofoka mankany mihitsy aho. Ary Inona ry manalokaloka ery aloha ery? Ohatran'ny miankina amin'ilay rindrina izy izany nefa toa sady mandeha. Fa olona ve io e? Dia inona nefa ny ataony eo ka? Sa ho antsoiko ve e? Aleo rangahy tairina dia hita eo e! Iza io e? Olona ve io e? Ary tsy miteny tsy mivolana fa ohatry ny mibanjina ana tsara fotsiny. Iny fa nihetsika. Ary toa toa tsy mitsangana izy izany fa toa mandady. Sa alika ve io e? Oay! Izay indray fa nisy aloka nandalo teto amin'ny lohako. Ary latsaka mihitsy ange izany satroko izany e! Andriamanitra ô! Tena, tena vorondolo kay! Vorondolo ilay nandalo teo. Izany henoko izany ny feony. Ndry! Ary nankaiza ilay zavatra nandady teo? Vao nihodina nijery an'ilay izy teo aho dia nanjavona. Aa, misy zavatra tsy milamina izy izany ka. Aleo mandeha haingana fa ho ratsy ity. Dia aiza? Aiza ilay lalana? Tena very ve za e? Ary iza izany manaraka na mihazakazaka aoriana izany? Tena misy manaraka ahy e! Za nefa tsy sahy mitodika any fa tena lasa matahotra be tampoka teo. Ary lasa mivoraka be nge izany lohako izany e! Dia mangoritsina daholo ny vatako rehetra. Za koa nefa miha-sempotra ihany. Tsy afaka mijanona ialahy Ralioka. Maty ialahy raha vao manandrana mijanona eto. Andraiky ako koa. Fa lasa be dia be ilay manaraka anah avy ao aoriana ao izany. Aleo rangahy jereko a. Mitodika kely aho dia ahafantarako an'izany. Fa inona daholo ireto? Ry Zami, Laoka amin'ny fonosana efa masaka, tonga dia vonona. Tsy mandany lera. Rizami poulet, laoka akoho. Rizami boeuf, ho an'ireo tsy te hisahirana ahandro hen'omby. Rizami, mety ho an'ny mpiasa tsy mody atoandro, natao ho an'ny mpianatra, tantsaha, isika rehetra. Arotsaka eo ambony vary mafana, na paty, lasopy sy misao, na riz cantonais, na mangahazo, afangaro dia mihinana avy hatrany. Rizami, laoka anaty fonosana efa voavoatra, tonga dia vonona. Humm matsiro. Tena tsy mety mahita tory mihitsy aho zany. Diridiry ato anaty maizina ato fotsiny ve rangahy tsy efa ho antsasak'adiny izay e? Lanja nefa ity miesona be tsy maharezy ambonin'ny tany akory. Tsy maintsy miaritra an'izao izany ako. Tsy foiko handeha irery aty ilay vadiko. Zao ara moa ny iainana aty raha tsy nanana eritreritra ny handehako. Nitaitaina fotsiny tany an-drenivohitra tany aho raha hoe tsy teo anilany. Marina fa hoe mety hasarotam-piaro aloha e, nefa tiako hoporofoina amin'i Lanja fa manana toerana lehibe eo amin'ny fiainako izy. Tiako Lanja, ary tsy te hisaraka aminy izany aho na dia iray minitra monja aza. Mba tiako iarahanay mizara ny fihafiana sy ny fifaliana rehetra mitranga eo amin'ny fiainanay e! Fa Andriamanitro ô! Inona izany? Misy zavatra midobodoboka be nge any ivelany any izany e! Sa ve alika na biby hafa mandehandeha ao an-tokotany ao? Nefa ohatry ny zavatra ngeza be ange izany e! Izay indray? Aa, tsy alika kosa izany fa tena olona mihitsy ka! Dia inona ary no ataoko? Sa ho fasiko Lanja? Izay indray? Aa, aleo tairiko Lanja ka! Lanja! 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 Humm. Mifohaza ianao. Mifohaza fa misy olona mandehandeha mandondona mafy rindrina ao an-tokotany ao. Misy inona? Mifohaza ho ahy ianao fa misy olona any ivelany any. Shh! Aza mandritrikiry ry Rondro fa iza ny handehandeha amin'izao ora izao a? Mahatoriaka a! Lanja a! Tena marina ange izany e! Nisy zavatra nidona be izany henoko teo izany. Fa ianao ve maninona e? Mety alika mirenireny eran'ny tanàna izany dia izany ve ny anapahanao ny torimasoko e? Za nge Rondro tena reraka e! Fantatro ange izany e! Fa. Rondro a! Mbola be asa be tsika rahampitso. Sady mbola hanamboatra an'ity trano ity no mbola hijery an'izay tokony ho atao any amin'ilay dispensaire ary koa. Ka tsy mandainga na hoe te hanaitra anao fotsiny ange za fa. Matoria ry Rondro a! Saromy lamba fotsiny ny lohanao dia aza alefa lavitra be le saina. Tena tsy miraharaha mihitsy Lanja. Tsa ve za marina no tsy mahita tory dia mamorona zavatra hafa ato an-dohako ato e? Nefa tena mbola tsy rendremana mihitsy ange za teo e! Aa! Aleo aho mikitra tsara amin'ny lanja dia hisitrika ato anaty lamba ato ka! Tena ohatry ny lasa matahotra be izany aho. Radio Plus. Oay! Fa iza koa izany? Misy mandondona ange ilay varavarana izany e! Marina tsy tena olona izany. Dia iza anefa? Sa ve ho tairiko indray Lanja e? Nefa dia ho tezitra eo indray izao izy raha vao tsy mahare n'inon'inona eo akory. Ary maninona raha tena aleoko rangahy manao an'izay aho. Andraso arehitro ity labozia ity dia hitsangana moramora aho. Nankaiza indray ary ilay afokasika teo? Izany ka! Izany vao tsapako kokoa ato izany. Izay. Ary aleo aloha ho entina manaraka ihany ity fa tsy fantatra izay ato anaty maizina ato. Lanja a! Voay re e! Oay! Tsy feo an'i Luc ve izany? Tena Luc izany! Luc a! Elah angaha izany? Za re e! Voay aho e! Tena izy marina! Ndraso re fa mbola nakisaka an'ireto vetivety aho e! Fa maninona ary Luc izany? Dia maninona anefa ialahy raha miverina haingana rehefa tsy nahita trano afaka nisitrihana e? Fa adala ve za ndry e? Ny lalana niverenana ange no nasiako olona vao tsy noraharahian'ilay olona tao amin'ilay trano raha izay ahy e! Trano izay mbola nirehitra jiro ary ilay izy. Koa maninona ny ela be vao tonga taty ka? K'efa hoe tsy hitako tampoka teo ilay lalana ko! Very tanteraka aho. Tsy fantatro intsony izay tany nombako. Ary tena sûr ve elah fa mpamosavy ilay nanaraka an'lah avy eo? Ko raha tsy izany ve za hivoraka be sy tsy hahafantatra an'izay toerana hiverenako intsony e! Sady tsy vitan'ny anankiray izany ry bavy a! Vao nitodika aho dia olona efa ho folo mihazakazaka manaraka ny diako no hitako avy ao aorianako. Misy mitsangana dia misy ohatry ny mandady izany. Tsy fantatro intsony hoe inona ny hanarahan-dry zareo anà fa ny tahotra tato anatiko sy ny lohako mivoraka be sisa no nanesika ny tongotro hihazakazaka farak'izay mafy. Izay. Vita aloha izay ny teny amin'ny dispensaire. Miandry an'ilay olona irahan'ny président hanamboatra ny tafo io sisa tsika izao maraina izao fa rahariva vao mety hiverina eny indray. Hay izao ianao vao tonga? Ka mbola tsy maintsy nametraka an'ilay fitarainana tany amin'ilay andrimasom-pokonolona ako. Izay no nahataraiky be anà tany. Dia ahoana hozy ry zareo ry Valy? Ka tsy niteny inona ry zareo e! Za indray ara no nomezan-dry zareo tao. Zany ve? Fa ahoana? Eny hoa! Efa fahavoazan'ny olona ve dia mbola ihomezana ihany e! Ka nanao fihodinana ny tanana nandritra ny alina hono ry zareo fa tsy nahita ninininona izany e! Efa tamin'ny efatra maraina vao samy namonjy ny tranony ny vatan-dehilahy rehetra fa tsy nahita an'izany mpamosavy nanenjika an'i Luc izany mihitsy. Fa sao dia heverin-dry zareo fa mandainga ary za e! Koa maninona raha valianao hoe afaka manamarina an'izany ange izy e! Ka tsy niteny intsony aho Rondro a! Naleoko niala moramora. Za indray raha no menatra ko! Fa efa nahandro sakafo nga aloha ianao e? Ie, efa natoko koa ka! Efa noana nga ianao? Eh, tena efa refona mihitsy aho. Andraso vetivety ary fa andeha hikarakara azy ao aho e! Ary tena ohatry ny tsy raharahian'i Valy mihitsy ange izany zavatra mahazo an'azy izany e! Humm, mbola hitranga amin'lah moa izany dia ho hitan'lah eo ko! Tena alina sahady ny andro. Vao midify ny masoandro dia ohatran'ny mangoritsina izany sahady manomboka any amin'ny lohaliko any ka hatrany amin'ny faladiako. Vao mihamaizina ny andro dia ohatry ny miverina ato an-tsaiko daholo ilay zavatra nitranga tamiko omaly. Aa! Tena aleo hiditra any an-trano mihitsy aho dia tsy hivoaka intsony ka. Soa ary fa mba efa vita tsara ity varavarana sy tafo ity. Ndry! Fa marary angaha elah? Aa! Aa ka! Tsy marary aho fa ohatry ny mangorangorana izany fotsiny ny vanin-taolako rehetra. Ka aleo ary asaina jeren'i Lanja rehefa tonga eo izy e! Mety tapohan-tany koa angamba elah dia mitady hanavoko. Eh, izay mihitsy angamba no tena marina ry Rondro a! Fa aleo aloha za andeha hanokona sakafo e! Efa mihariva koa mantsy ny andro dia sao dia taraiky be eto. Lanja izay mety efa ho avy eo koa. Oay! Tena adinoko. Hay lesy lany ny labozia a! Sao dia mba afaka mandeha mividy vetivety ery amin'ilay tsena kely ery aloha elah? A, a, ka za nge hoa ohatry ny mangatsiaka be zany ry bavy e! Sao dia vao mainka hankarary anah zany ka! Ka manaova mafana tsara fotsiny e! Za tonga dia handrehatra afo. Aa aleo ry bavy handry an'i Lanja ka! Tena tsy vitako marina e! Zany koa ve Luc dia endrasana azy a! Aleo ary fa za no handeha eny fa mba jerijereo io vary natoko ao amin'ny fatana io an-tokotany io e! Aleo izay mihitsy! Eny ary e! Ary toa mitakoka ao am-pandriana sahady izy izany Raluc a! Fa maninona nareo izany e? Dia nankaiza koa rondro? Tsy izany fa mangatsiaka be ary Valy a! Aleoko maka hafanana ato mihitsy aloha. Rondro lasa nividy labozia ihany moa fa lany ilay tao. Fa naninona no tsy nareo no nandeha tany ka? Dia vehivavy malemy kely iny indray ve rangahy no alefanareo amin'ity andro alina ity? Ka za ange hoa ohatry ny tsy en forme izany e! Ka na izany aza e! Dia ze hivoaka kely etsy ve rangahy? Aleo hojereko any izy fa tsy. Tsy mety mahita tory aho zany. Nefa ve tsy efa alina be izao e? Ie, tena efa amin'ny sivy. Tena aty vao loza. Ohatry ny miporitra mafy nge izaho izany e! Dia ahoana? Ho sahako ve ny handeha hivoaka any an-tokotany any? Ilay WC nefa tena mbola ary lavitra be ary. Aa, tena matahotra aho ka! Sa hamoha ny valy ve? Nefa tsy miheza an'i Lery eo indray aho. Tahaky ny inona ary no nanaovany anà tamin'ny marainako? Za nefa ity tena tereny mafy mihitsy. Kay! Tsy maintsy miarina ialahy Raluc raha tsy izany dia handitsaka am-pandriana eto a! Aleo rangaha arihatra ny jiro dia vohana moramora ity varavarana ity a! Zay! Tsy ho vonoiko mihitsy ity jiro ity fa ho entiko hanaraka anah any foana. Aleo jerena ihany aloha ny manodidina ka. Oay! Izay indray ary fa ohatry ny misavoritaka be izany sahady ny lohako. Oadray! Mangovitra be za izany. Na ilay lakile amin'ny WC ary mila tsy ho voahodiko mihitsy. Izay ka! Ary aleo hiditra haingana dia atao izay atao. Oay letie! Tena maty tampoka ilay labozia. Dia inona ny ataoko? Marina tsy. Izay indray ary. Maty aho androany. Aa! Radio Plus. Tsy nahare ninininona mihitsy aho Rondro a! Tena tao anatin'ny torimaso tanteraka ange za e! Eny fa na dia ianao niantso vonjeo izany ary tena tsy henoko mihitsy. Lanja a! Tena mbola reraka be aho. Na ny feoko ara ange izany mila tsy hivoaka mihitsy e! Ka aza miteny ary aloha e! Mizaha maka aina mihitsy aloha. Fa Lanja a! Ahoana akia? Mba nankaiza i Luc e? Mbola tsy nahita an'ilay anadahiko mihitsy aho. Omaly izy no hitako farany dia hatramin'izao. Aa! Aza mampiasa saina amin'izany aloha e! Izay hasitrana soamantsara anao aloha atao. Fa ahoana e? Fa misy inona ry Lanja? Lanja? Tena aleo tsy resahana androndro mihitsy aloha ny nahazo an'i Luc fa mety ho raharaha be raha fantany izany an! Izy ary mantsy ity tena mbola reraka be. Tena tsy nampoiziko hiafara amin'izao mihitsy koa ny fitondrako azy data ty ka! Nanenina indray aho. Ry zareo koa nge no efa tenenina fa tsy nety e! Ary tena masiaka mihitsy izany ny mpamosavy eto. Aiza ka mahavita mamparary an'i Rondro ohatr'izao. Ralioka ary moa ity tsy mahatsiaro tena fa mbola andrasana ao amin'ny fameloman'aina ao amin'ny dispensaire ao. Aty tsy dia misy fanafody akory hitsaboana azy. Humm. Mila mandray fanapahan-kevitra ka. Tsy maintsy ho alefako hiverina any Antananarivo ngamba Rondro aloha. Ampiarahako amin'ny fiara nafarako hakan'i Luc izy. Izaho no tsy maintsy hiatrika sy hamita ny asa tsy maintsy atao aty. Sao sanatria mantsy ka haningotra ny aim-badiko mihitsy ity raharaha ity. Tena aleo izay ny atao e. Fa tsy ataoko vita mora kosa aloha raha maninomanino ireo fianakaviako ireo e. Ho fongoriko sy ataoko mahalala ny anarako mihitsy. Rehefa lasa izy dahy dia hanomana tetika rehetra hamaizako an'ireo aho. Dia hijanona irery ato ve izany ianao? Tsy manaiky an'izany ny saiko ry Lanja a! Tsy aleo ve miara-miakatra isika e? Tsy maninona fa ajanony ihany izany asa tokony hataonao izany. Tsy mety izany ry Rondro a! Fantatrao tsara fa sarobidy amiko loatra io. Dia raha misy mahavoa anao aty dia ahoana ka? Matokia ianao fa tsy hisy an'izany e! Tsy maintsy vitako ny ataoko ary tsy maintsy ho faiziko ireo. Lanja a! Malahelo anao aho ka! Tsy misy mahazo anà izany aty re a! Mandehana dia karakarao tsara Luc rehefa tonga any nareo e! Zay an! Mety reto ka! Efa vita daholo koa ny fandrika rehetra any ivelany. Président efa vonona amin'ireo vatan-dehilahy rehetra eto an-tanàna. Miandry ora sy fotoana hivoahan'ireo tsy mataho-tody ireo sisa e! Ary amin'ny firy izao? Hay efa amin'ny sivy sasany e! Mino aho fa efa tsy ho ela intsony dia ho tonga eo ireny. Ahoana moa no tsy hahatongavany eo e? Efa nankalazaiko be teto an-tanàna fa maty ilay tovolahy tratran-dry zareo tamin'ny alarobia iny. Ary aleo hamitsaka tsara eto amin'izay. Mino aho fa tsy maintsy hiditra ao an-trano ao ireny raha vao mahita fa misy labozia mirehitra ao no sady misy paozina fatin'olona mitsotra eo ambony latabatra eo. Hum. Andraso. Re lavitra ry ohatran'ny misy alikaolona mandalo. Olon-kafa ve sa tena izy? Hum. Mailo ihany lahy ry Lanja fa sao hanaonao foana eto a. Io fa mijaridina tsy miala eo alohan'ny varavarana. Dia inona no ataony eo ka? Andriamanitra ô! Ary olona kay ireo be da be eo akaikiny ireo fa tsy alika. Nandady daholo izy teo dia izay vao nitsangana. Ary maro be ange ry zareo izany e! Aiza izao izany ny ataonareo rehefa misy maty eto an-tanàna? Mihodinkodina ny trano dia mifaly sy mihorakoraka ery. Tena sûr aho fa ry zareo ireto e! Sady iny fa mandefa signal amin'ny alalan'ny lampe de poche président. Famantarana izany iny fa afaka miroso amin'izay aho. Aleo andrasana kely fotsiny fa efa samy hiditra ao an-trano ilay anankiray izany. Reny fa nanaraka daholo ny ambiny sisa. Midira daholo ry le mpamorika tanàna ireto a! Zay! Aleo tonga dia hihazakazaka amin'izay hanakatona ny varavarana dia handrehitra an'ilay pneu etsy ampovoan-tokotany itsy. Reny fa nipoitra koa président. Zay, nirehitra ity. Apoay ny basy dia tonga dia hodidino avy any ambadika président a! Aza avela hisy hivoaka tao intsony. Avy hatrany dia sambory daholo fa efa ao anatiny ao ka! Tsy misy afaka mivoaka intsony ireo fa efa taitra daholo ihany koa ny fokonolona tamin'ilay poa-basy teo. Dia ho fantatra tsara eto izany ireto mpamosavy amin'ity tanàna ity. Dia arahabaina ny vadiko. Sady tsy maty fo aman'aina no tafita amin'ny tanjon'i Irina. Misaotra akia Rondro malalako a! Raha tsy nisy anao nge tsy vitako ireny e! Ka sady nanao asa soa nge nareo ry Valo no tafakatra amin'ny ambony indrindra e! Zany no tena fahasambarana. Misaotra Raluc a! Fa nisy hafatra nampitondrain'ny président anah koa nge mikasika an'ilay mpamosavy tratra tany Ankaramainty e! Hafatra? Hafatra ho an'iza? Eny hoa ry Lanja! Ho anay mianadahy ve? Aa! Ho an'i Luc ihany ka! Fa nga. Aza matahotra nareo fa hafatra tsy milaza loza akory izany e! Nilaza fotsiny izy hoe tsy dia tian'ireo mpamosavy loatra hono ny mandrehitra ny hatezeran'izy ireo e! Tsy haiko fa tadidin'izy ireo hono lahy tany anaty taxi-brousse izany. Raha ny tena marina mantsy hono dia tokony tsy ho tafavoaka velona tany mihitsy ialahy noho ny vava nataon'lah azy. Fa taiza no nahafantaran'ny président an'izany ka? Ka tamin'ny fanadihadiana natao tamin-dry zareo taorian'ny fisamborana azy e! Tsy maintsy natao mantsy ny enquête rehetra dia teo no nahafantarana fa miisa fito ry zareo ary efa mpilalao ody mahery vaika teo amin'io tanàna io mihitsy. Tsy tokony hanao vava na fihetsika tamin'izy ireo hono lahy ry Luc fa tokony hanaja ny tanàna amin'izay hoe maha vahiny an'lah izay. Fa vavahiny izany nataon'lah izany e! Tsy haiko e! Mety le tany anaty taxi-brousse izay ngamba. Nefa mety tamin'izaho le tsy nisy nampandroso iny koa. Fa nga niteny zavatra tsy nety ialahy ka? Ka ohatran'ny niavonavona be daholo ny olona rehetra dia nilaza tamin'zareo fotsiny aho hoe sady tsy mahalala fomba hoa nareo no tsy antra olona. Mbola hanody anareo izao ataonareo izao. Nihevitra aho hoe tsy nisy nahare ilay izy satria efa nihidy daholo ny trano rehetra tazako. Ka tsy tokony hanao an'izany mihitsy nge ialahy e! Izany hoe efa vita moa izany iny ko! Ny amin'ny manaraka fotsiny ry Luc ny aza averina tsony a! Dia ianao koa Rondro a! Aleo mba manaiky izay teneniko ihany. Tsy fantatra izay fomba tany sy izay zavatra mety hitranga any amin'ny tany rehetra any. Soa ary fa mba tsy nihaino ny nanaraka ko! Eny re ry vadiko a! Ao fa hihaino sy hanaiky an'izay teneninao foana aho. Za koa aloha tena tsy hiaraka aminareo mihitsy e! Raha mbola tany tsy fantatro izany. Marina e! Tsy le fandehanana ange ny olana fa le fanajana ny tanàna rehetra andalovana e! Ka ahoana? Tsy hanaraka ahy zany lah? Oes! Fa nga mbola handeha indray? Mety ho affecté any amorontsiraka any hono aho raha vao mivoaka eo e! Dia tsy maintsy mifindra monina any mihitsy. Dia aiza anefa izany ka? Mbola tsy fantatra ny anaran'ilay tanàna fa ohatry ny hoe toerana malaza ho be matotoa izany hono. Aa aleo angamba aho hijanona e! Tsy hiaraka aminareo any aho. Fa za tsy maintsy mandeha an! Rizami, laoka amin'ny fonosana efa masaka, tonga dia vonona. Tsy mandany lera. Rizami poulet, laoka akoho. Rizami boeuf, ho an'ireo tsy te hisahirana ahandro hen'omby. Rizami, Mety ho an'ny mpiasa tsy mody atoandro, natao ho an'ny mpianatra, tantsaha, isika rehetra. Arotsaka eo ambony vary mafana, na paty, lasopy sy misao, na riz cantonais, na mangahazo, afangaro dia mihinana avy hatrany. Riz ami, laoka anaty fonosana, efa voavoatra, tonga dia vonona. Humm! Matsiro. Natolotry ny Radio Plus ho anareo teo. Ankaramainty. Tantara indray miseho nosoratan'i Ihaja Randriamanalimanana. Novelomin'i Antsa Andriamahefa, Prisca Rakotoarimanana, Ihaja Randria niaraka tamin'i Romy Arimanana. Nandray feo. Sitraka Lova Arilala. Nanatontosa. Haja Randria.